Ampivaliana hatrany no hiarabanantsika mpanaraka ny fandaharana ilalàna. Raha nitantsika nandritra ny fandaharana nandeha tamin'ny tsirin'andro ity dia ny mahakasika ny lalàna ankapobeny sy ny lalàm-panorenana no nentina tamintsika teto. Raha ny marimarina kokoa araka izany dia ny lalàm-panorenana no loha hevitra ho velabelarintsika ho any anio. Tsara ny manamarika fa ny firenena rehetra maneran'izao tontolo izao dia samy manana lalàny avokoa. Ny tsara ho fantatra mahakasika loha hevitra io ara no entina amintsika ka ho fitintsika atao anatin'ity fanadidiana ity ny fanazavana nenti ny mpahalalana amintsika tamin'ny tsirin'andro ity. Manasanao ara anaraka izany hatramin'ny farany. Tsara ny mampafantatra fa ny fanjakana tan-dalàna dia fototra iorenan'ny repoblika ka na ny olona ho entina na ny mpitondra dia eo ambany lalàna avokoa. Ny ataontsika ambaratonga ny herin'ny dalàna zany a na hiérarchie de la norme juridique. Ny ilana an'io ahafantarana io mantsy zao a ny safirananandro lampandroina dia amin'nyteny sady a ny hoe ny fanjakana tan-dalàna ary ny fanjakana tan-dalàna dia anisan'ny fototra iray a ionan'ny fototry ny iorenan'ny repoblika zany. Ka raha voatsisy zany fanjakana tan-dalàna dia amin'izay fotoana izay a dia mandringa ny repoblika zany. Ny dikany hoe fanjakana tan-dalàna raha ohatra ny jerentsika ny safirananandro ny lampandroina dia hoe ny na ny olona entina na ny olona mpitondra dia samy eo ambanin'ny lalàna izay mitovy a eo ambaniny eo mpanaraha-maso ny fitarana mahaleo tena zay natao hoe état de droit. Ka amin'ny état de droit zany hoe ny fanjakana tan-dalàna dia misy ambaratonga an-dalàna ohatran'izay zany. Ka ny ambaratonga an-dalàna ohatran'izay zany dia voalohany indrindra ny ambony faratapony a dia ny hoe ny lalàm-panorenana. Manaraka ny lalàm-panorenana dia ny fifandarana isam-pirenena raha ohatra ka vita ny fanamafisana ara-dalàna araka ny lalàm-panorenana zany io a fifandarana isam-pirenena io a araka ny voalazana andininy fahafito amby telopolo amby zato amin'ny lalàm-panorenana. Mbola ambany lalàm-panorenana io a dia manarakaraka indray a ao ambanin'ny ataontsika hoe ny fifandarana isam-pirenena zay atao hoe namafisina ratifie régulièrement ratifie amin'ny teny frantsay dia ny lalàna feizoro sy ny lalàna zany. Lalàna feizoro a dia lalàna zay mikasika indrindra ny fananganana ny mombany fandaminana fampandehanana ny ny asan'ny androm-panjakana na ny mikasika mombany ametrahana ny androm-panjakana isan-karazany keo a dia tafiditra ohatra zany ny fahaizan-dalàna mombany fividianana zany reny a reny ny tena misy ny lalàna feizoro. Ao ambany lalàna feizoro a dia ny lalàna tsotra na loi ordinaire io zany a ny manarakaraka ary mitovy lenta amin'ny loi ordinaire ny ataontsika hoe ordonnance na didy hitsy volana afa-tsy raha ohatra misy didy hitsy volana izay a ananganana androm-panjakana. Matetika matsy amin'ny fepetratezamita dia hoe mba hahaingy anazy a dia azo atsangana amin'ny alalan'ny hitsy volana ny androm-panjakana zany a ohatra angamba taka ny fantatra zao dia ny antemerapirenena zao dia tamin'ny alalan'ny hitsy volana angamba no ataoko hoe lalàna feizoro a zay nananga ny antemerapirenena ka amin'ireny zany a dia ny didy hitsy volana dia mitovy lenta amin'ny lalàna feizoro a zay tena hoe lalàna mihitsy zany. Ao ambanin'ny lalàna tsotra sy ny ataontsika hoe ny didy hitsy volana mitovy lenta amin'ny lalàna tsotra dia ny didim-panjakana raisina eo mpivory minisitra. Ambanin'izay indray a dia ny didim-panjakana raisina eo mpivoriny gouvernement. Ao ambanin'izay a dia ny didim-pitondrana. Didim-pitondrana io a naraisin'ny premier ministre io a naraisin'ny ministre io a naraisin'ny maire io a didim-pitondrana isan-karazany reny a dia mbola ambanin'ny dodona zany. Ny lalàna manake rehetra dia miatra amin'ny fanjakana voakasika izany. Fa inona tokoa moa no atao hoe fanjakana? Matetika moa dia ilaigny ireny satria ireny no manazava ny fampiarana ny lalàna. Ny tena homariana fotsiny dia zao io zany ny ataontsika ilay hoe pyramide de Kersen. Kersen zany namorona izy io dia misy zany ire tapiny faratapiny rikatra zany a iny a dia ti azo tikena misy. Dia lay lalàna n'izay atao hoe ambanin'io a rehefa manaraka an'io
dia tsy maintsy taterahana zay hoe amin'ny teny français a le loi sont exécutoires. Mety le lalàna mety ho lalàna enjana ihany, mety ho lalàna misarotra ampiarina ihany, nefa zao tsy maintsy ampiarina le lalàna satria zay le ataony amin'ny teny latina hoe duralex sedlex. Na mafy izy le lalàna tsy maintsy ampiarina ndrefa zay ny lalàna. Tadio tsara matsy ohatra ny adinin'ny olona vao manomboka miaritra zao i hoe inona natao hoe fanjakana. Fanjakana anankiray a dia tany nataontsika hoe territoire. Io tany io a dia misy mponina, fa raha tany tsisy mponina dia tsy ataontsika hoe fanjakana zany a na hoe etat. Dia eo amponina io a dia ankoatran'izay zany dia misy a ny puissance publique ny fanjakana zany. Iny zany a zay matetika ohatrany tsy azo amin'izao fotoana zao ka ny puissance publique a zany hoe ny ataontsika hoe ny olotsotra indray zany a nitady andromboka lay ataontsika hoe puissance publique na hoe herim-panjakana zany. Zay zany hitako ohatrany ohatranyke manahirana kely any zany. Ary io moa zany ny lalàna io koa zany dia hoe arakaraky ny mahatsara azy io zany a ny hoe mora ampiarana azy zany. Mbola maro amintsika tokoa ny tsy mahalala ny fisian'ny fanalefahana ny heloka izay ataon'ny fanjakana rehetra maneran-tany. Misy lalàna ataontsika hoe lalàna malefaka dia malefaka mihitsy a. Ary amin'izao fotoana zao moa zany dia tiany zany mampafantatra anareo fa dia hoe ny firenena rehetra ary ny firenena Madagasikara anatin' zany a dia anisan'ny ataontsika mampalefaka ny reny lalàna reny a ka ohatraohatra fotsiny zany a misy a mitakan'le hoe ny heloka misy heloka nataotsy heloka tsony amin'izao fotoana zao zay le tena tsoina hoe dépénalisation zany hoe heloka iny a infraction nefa tsy atao heloka tsony a dia tsy misy sazy dépénalisation zegny. Afa indray a le fanalefahana ny heloka na hoe ny fanalefahana sazy na hoe adoucissement de la peine na allégement de la peine ohatra misazy apona miditrapony zany hovany alamanty dia amin'izay fotoana zay zany a dia tsy dépénalisation tena anarany tena izy mihitsy a raha ohatra tena hojerena amin'ny hoe voambolony zany a fa hoe fanamavarana sazy fanamaivanana sazy a araka ny lalàna zany. Raha faritana tsotsotra, ny lalàm-panorenana dia miantoka ny fahafahana sy ny zon'ny vahoaka tsirairay avy. Fa iza tokoa moa ny mamolavola izany? Raha ny tena ny anao ny lalàna voalohany indrindra lalàm-panorenana dia ny vahoaka. Ny vahoaka manao lalàm-panorenana. Ny any Sosia ny tena manao lalàna ohatra hoe misy ataontsika hoe olona vitsivitsy na olona maromaro a dia izy mihitsy ny tena manao lalàna izy a dia hoe ty agnatanay olonany iny ty lalàna an'ity. Le tsika masina atao zany lalàm-panorenana zao. Alefa atao fitsapa-kevi-bôka le izy a fa mbola voantiso tao mbola ny hoe ny filan-kevitry ministra na ny ataontsika hoe ny antemerana anankiroa tera-pahefany ny raidiso a izay a reo zany a no manao le volavolan-dalàm-panorenana dia iny volavolan-dalàm-panorenana ia nentina any vahoaka. Ny raha ohatra matsy any misy volavolan-dalàm-panorenana zao a dia raha lanin'ny vahoaka iny zany mety lany anjambany a raha ankoatrany hoe ny samy misy mitsikery dolo moa hoe nisy osoka misy an'izao misy an'izao satria araka voalaza teo hoe ny fanjakana tan-dalàna dia hoe tsy ny mpitondra ihany manaraka ny lalàna fa na itsika hoentina koa dia manaraka ny lalàna zany. Efa hitantsika teto ny ambaratonga ny lalàna fa misy ihany koa ny atao hoe sécurité de droit. Inona kosa ary ny tena ilaina izany? Zany hoe raha ohatra itsika amin'ny hoe fanjakana tan-dalàna dia isika voalohany a dia le hoe iny le hoe ambaratongan-dalàna iny a ny heriny ambaratongan-dalàna zany a na hoe hiérarchie de norme juridique zany. Dia rehefa avy eo a dia tsy maintsy a tafiditra koa zany a ny hoe sécurité de droit. Zany hoe ny lalàna dia natao aharitra, ny lalàna dia tsy azo vaovana foana ka hoe anio anao manao lalàna dia afaka amin'ny ray volana anao manao lalàna ndraiky io na afaka heritaona manao lalàna zany hoe io vaova raha ohatra le moa lalàna entina anatsarana tsy maninona zay fa raha hoe lalàna vao mainka hoe anaratsy azy a dia ataoko fa dia tena hoe tsisy soa zany a sécurité du droit. Dia tsy fantany soa zany hoe aiza ny lalakombanao amin'ity lalàna ity amin'ity taona ity to afa ny lalàna mihatra amin'ny heritaona dia afa ny lalàna mihatra ary nampisara izany zany a na ny mpisotro vava dia ho very iza le ny lalàna mihatra e
ty lalàna taloha ty izy ta ty lalàna vaovao ty de eo zany raha ohatra lalàna deloka atao ty lalàna deloko zany eo moa zany de misy ataotsika hoe fendalàna hoe principe de droit ty zao ny lalàna nalefahana tonga de ampiarina avy atrany fa ny lalàna zay ataotsika hoe mahery vaika mitsaza ampiarina avy atrany tokony ho fantatra de hoe inona avy ny andram-panjakana misy ny andram-panjakana misy a de voalaza ao ny andininy fahaefapolo a ao amin'ny lalam-panorenana dia ny fahefanam-panatanteraka zany voalohany indrindra zany a dia ny président république sy ny gouvernementa zay izy a no manangana azy zany ny faharoa de ny antemeram-pirenena sy antemeran-dolona ary ny telo a dia ny fahefam-pitsarana zany a na ny mpitsara zany a ndre hoe ny fisaranavo mbany lapandrenana no natao andrim-panjakana fa ny mpitsara zany a de miaraka amin'ny fisaranavo zany hoe miaraka miara-miasa aminy zany satria ny hatramin'ny hoe voalazao hoe ny fisarana tampony a ny fisarana ambony a ary fisarana zay any de miaraka tafiditra amin'le hoe du juridictionnel moa ny teny français any zany na hoe mombany fahefam-pitsarana angamba misy famolavolana lana na volavolan-dalàna ataony gouvernement satria ny premier ministre manana ny hoe ny manany volavolan-dalàna voalohany amin'ny ministère tariny zany raha ohatra kosa izy avaty amin'ny parlementaire ny député na sénateur zany a dia io zany le ataontsika hoe tolo-dalàna na hoe proposition de loi ndraikiray moa projet de loi nisy ihany koa ny teboka notsipihany ity mpahalalàna ity izay tsara ho fantatry ny olona voalaza ao amin'ny lalàm-panorenana ny andiny voalohany andiny fahatelo a io milaza hoe ny tany fanjakany tanydalàna sy ny demokrasia ny fototra iorenany repoblika io zany de tokony fantatra mivoaka malagasy io de hoe tsy azo amidy a ny tany malagasy io andinin'ny fahadimina andinin'ny faheniny de ny fitivinjo ny vehivavy sy ny lehilahy égalité de genre ary io ary ny égalité io zany zany hoe fitivinjo io ho an'ny olona rehetrehetra mitovidrodo olo na ny mpanankarena sy ny tsy mimpanana na mahay sy ny tsy mahay na vehivavy sy ny lehilahy na ny ankizy lehibe sy ny olo-dehibe sy ny ankizy kely ny lalàna rehetra manan-kery eto Madagasikara dia miatra amin'ny olona voankasika izany fa iza tokoa moa izany no resahina eto mahakasika ny vahoaka rehetra eto Madagasikara na vahoaka mpitondra izy na mpitondra ambony izy na mpitondra antonontonona izy na tikatra amin'ny kômina izy na any fokontany izy na mivoaka malagasy rehetra manontolo tsy akanavaka ampiarina aminy ary ny lalàna deloka de hoe ampiarina amin'ny olona rehetra zay mipetraka eto Madagasikara hoe le loi de sûreté de police zany hoe loi pénale zany s'applique à tous les habitants du territoire nefa kosa izy io a misy miavaka kely ihany ohatra zareo diplômaty a tsy ampiarina ny lalàna malagasy a ary tsy azo tsarainy lalàna malagasy io de atao hoe immunité diplomatique de am'izay fotoana zay raha sanatry ny vava misy amin'ny ambassade eo a misy manaloka na samy mpamono izy izy eo hitanao zao voalohany indrindra aloha de eo ndraiky io zany misy anaky faharoa le hoe extritorialité zany hoe ny ambassade trano io sy ny indrety ambassade voisef iny a de everina ho toy ny ohatra hoe ataotsika ambassade de ny allemagne zany tanytany allemagne izy io a de ny bataina de andafitatyty Madagasikara zay mba hoe extritorialité azy zany de noho zany zany satria tanyny allemagne io a tsy azonao idirapoana raha tsy sohatra fotsiny zany a le lehibe indrindra ao amin'io ambassade io zany hoe ny chef de mission diplomatika no miantso hoe voaza zare olona voaza zay a fa zao midery fotsiny a ny gendarme na ny polisy na misy mifamona izy a anatin'ny ambassade anakiray io zay zany le hoe extritorialité ka tiafan'izay ko takany amin'ity diplomatika ety zao le olona mifamonandreo zao a de tsy azo tsarana eto a raha ohatra ka hoe manana n'le ataotsika hoe immunité diplomatique izy a zany hoe amma diplomaty azy a de tsy azo anjehana fa atao hoe personnel non grata izy hoe
tsy mentika tsony ipetraka ato Madagasikara izy a dia alefa any amin'ny toerana ny tany azy nandefa azy fanjakana nandefa azy a dia mandefa ny dossier any ianao a dia mangataka ianao hoe tsara hoany ty olo niteraka ny lalananareo a asy ny fitsarananareo a fa dia nanao heloko atoko zao izy taty Madagasikara fa dia antaranareo no mitsara azy zany. Raha fahaizana dia misy karazany maro ny lalàna misy eto amin'ny tany sy ny firenena fa ny lalàm-panorenana no lalàna ambony indrindra eto Madagasikara. Dia izay ihany koa ny mamarana ny fandaharantsika. Ampatsiahivina hatrany ianao fa misy ny fandaharana izay arahinao ny alatsinainy hatramin'ny zoma amin'ny valora alina. Ny famerenana kosa dia ny sabotsy takisao amin'ny valora sasany maraina. Dia mametraka ny velomindray ary tompoko.